antony tsy mbola nanaovako vaksiny an'ity zanako ity tompoko dia tsy manam-potoana mihitsy aho fa lavitra anay misy an'ny hopitaly. Ho avy eo. Nahoana tompoko salama. Mpanentana ara-pahasalamana eto amin'ny fokontany Anosisoa, manao fanisana ireo zaza mbola tsy vita vaksiny izahay. Nisy ase tonga taty aminay nanao fanisana ho an'ireo zaza izay mbola tsy vita vaksiny ary ihany koa nanentana nanentana anay ray aman-dreny hitondra an'ireo zaza atao vaksiny any amin'ny fokontany fa tsy voatery mandeha mankany amin'ny hopitaly intsony. Izay no tapa-kevitra anah mpanao vaksiny ny zanako. Dia faly sy tony aho satria voaaro amin'ny areti-mandringana ny zanako.